65 00 966 032 32 05 266. RDJ. Gaga nareo hoe amin'ny lera ohatran'izao mbola misy laharan-tariby miedinedina any ambadika any, fa dia noho ny hoe andro miavaka amin'ity anio ity dia afaka miditra mivantana nareo amin'ireto laharan-tariby, ilay laharan-tariby notononina teo fa saingy mbola averin'ny Rainibozy ihany izy. Izao ary, 032 32 05 266 033 65 009 66 ary farany 034 30 87 966. Ie, manam-bahiny vaovao ihany koa tsika, tsy tena hoe vahiny fa efa tato moa izy ity namana hatramin'izay tato. Miarahaba anao Benja Ralibera. Faly ery izao mitsipa kely aminy. Miarahaba antsika rehetra namana mpiara-miasa hatramin'izay teto amin'ny onjam-peo ny tanora, dia miarahaba ny mpihaino any an-tokantrano manerana an'izay rehetra maheno antsika. Tontolon'ny fampahalalam-baovao no tena nahafantaranay an'i Benja Ralibera, fa tsy haiko hoe izy ve mihinana le fandaharana le voankazo. Voany amin'ny alina, voankazo amin'ny alina, ay voankazo amin'ny alina. Eo mantsy be dia be mangataka an'iny a. Ny resaka ny maha lehilahy sy ny maha vehivavy dia alefaso Benja. Tany avy aty. Marina izany, fotoana elaela tokoa izany tsy nandrenesana an'iny fandaharana iny, satria ho an'izay efa mahafantatra moa ny tenako tsy eto Antananarivo intsony fa any amin'ny faritra, any Toamasina. Nisy ihany ny eritreretana hoe hanao an'ilay izy, fa ny lafiny teknika izany mbola tsy ahafahana manao an'izay raha hoe miainga avy any Toamasina. Mino aho fa mbola hisy ny fotoana ahafahana mamerina an'iny fandaharana Izay mihitsy. Betsaka ihany koa manko ny afaka manampy amin'iny ry Honorary Eric. Tsy maninona mihitsy. Sady Rainibozy angamba no tsy ampidintsika lalao. Ah, Eo ihany ary ianao e, eo ihany ary ianao. 2007 aho no nanomboka niasa tato amin'ny RDJ, nanao an'iny fandaharana iny. Troisième zay Izany hoe 16 taona izany izay. Dia faly dia faly aho izany amin'izao fahatongavany faha 18 taona ny RDJ izao. Izany hoe 2 taona izany ny elanelan'ny nidirako tato sy ry Tale Oliva izay anisan'ny voalohany tamin'izany fotoana izany eto akaikiko eto. Dia tena faly izany e, ary niakatra noho ity hoe fankalazana faha 18 taona ity mihitsy dia niakatra manokana aty. Aseho anay aminareo amin'ny fomba ofisialy ny tarehan'ny talehanay. Faly mahita anao satria dia le tanora be amin'le volo sy ny ohatran'izany. Mahafinaritra izany mifankahita amin'ny namana mpiara-miasa. Benja dia tena Tsy maninona mihitsy izany. Mavesatra kely le volo, alefaso aloha, mavesatra kely le volo dia azalahy e. Ya tsy mety fa fohy loatra. Atao akaikikaiky Godara. Nenay misy satroka lesy ny tena mety e. Le Rainibozy marina. Ataovy kely Rainibozy. Mipitsiky ny satroka iny. Tale Oliva. Eny to. Aha. Ianao nefa anisan'ny ela indrindra tato amin'ny tato anatin'izany hoe RDJ izany, radio anesiana izany a. Mba tantarao anay. Oh. Inona izao ilay tianareo ho tantaraina eto? Tsy rehetra. Tovy ianao hatramin'ny fiantombohany mihitsy. Asio afo kely ary aloha eto e. Aleo hisy afo kely dia. Ampireto Rainibozy e. Indray andro nisy Misy feom-baliha kely ao ambadika ao ilay Ka za efa nanao an'ilay feom-baliha fa be feo be dia tsy dia mety. tena misy hoe inona no tantaraina be, fa matoa mbola eto ny RDJ amin'izao fotoana izao an. Betsaka ny zavatra efa nolalovana, ny ambony, ny ambany, nandalo krizy Ny havia, ny maromaro. havanana. Nisy krizy tena mafy 2009 izay, Izay tena mihitsy. andrekaiky io. Mahatsiaro an'izany. Tadidy mihitsy, satria tamin'izany ny ekipa rehefa miditra miasa ato dia etsy misy migrevy an, dia mipoaka ny lacrymogène sy ny rehetrarehetra, dia maniditra ny loha. Dia rehefa amin'ny atoandro, mahazo mivoaka ve mitsikilokilo am-baravarankely, mahazo mivoaka ve? Dia mihazakazaka indray izay an, mividy mofo sy composé. Ohatry ny azoko sary an-tsaina ilay nareo ilay sady miteny hoe miarahaba antsika rehetra. Satria tsentsentsina izay avy any amin'ilay avy any, ilay setroka be. Manampy kely an'i Fa Oliva tena- ako tamin'ny 2009 izany, fa marina mihitsy izany tenin'i Oliva izany, sahirankirana izany izay mpiasa tato, niasa tato tamin'izany fotoana izany, satria ny RDJ moa fantatritsika rehetra hoe eto Analakely, ary tena eo ambany eo mihitsy ny tena lacrymogène miainga avy any, ny tonga dia mipoaka. Mino aho fa heno amin'ny micro aty mihitsy ara izany ireny mipoapoaka ireny, Tsy satria voatery manasa tarehy be mihitsy nareo Dia rehefa manao avy an'izao miditra avy zay. any. Izany indray! Zany indray. Zany ohatry nareo fetsy rehefa ohatra ireny ianareo ny alefa aloha, zany hoe to dia mamofy tongolo alatsaka any aloha, tsy adalaina Zay no reny zany. andiny kely satria tsisy mpivarotra mihitsy. Tsy afaka nividy menu. Oh. Fa Tamin'izany mahafinaritra fotoana ny izany maro ny radio tsy niasa intsony. Nitsahatra zany ny fandefasana ny onjam-peo. Fa anisan'ny zavatra tena hoe nanamarika ny RDJ tamin'izany Madame Oliva sy namana mpiara-miasa eto a, tsy nitsahatra mihitsy ity onjam-peo ity. Ary tsy nandray karama izahay aloha tsy mampaninona angamba no Tsy miteny maninona fa an'izany zay eto le a. teneniko hoe misy ny ambony, Tsy misy ny nandray karama ambany, tamin'izany fotoana sedraina izany foana. fa nampivoriny Rasefo zay moa ny fiantsoanay an'ilay tale be anay ato, dia hoe izao rankizy a, tsika noho izao situation eto amin'ny firenena izao a, sahirana ny orinasa. Dia mahafinaritra ny Ohatry ny comprendre misy daholo ny antso kely ankizy. zay. Miala Tena tsiny, Benja. Ohatry ny misy antso zay. Tsy hoe ohatra zany. Aha. Miarahaba tompoko. Ah, miarahaba antsika rehetra. Miarahaba anao. Dia avy aty Andrebabe le miantso. Andrebabe? Aha. Miarahaba avy any Andrebabe. Ah, marihana fa zay to tamin'ny zay aloha zany tamin'ny izy teo tamin'ny herintaona, manday karama ihany kosa aloha e. Fa Eny e, iny Tamin'ny krizy 2009 le ara-pahasalamana resahantsika. indray iny e. Ah, any, any. Dia miarahaba ny RDJ aloha amin'izao fa fahafenoana ny taona fa 18 izao a, efa misy kara-panondro a, dia efa lehibe an'izany a, engany mba haharitra mandrakizay mandrakizay ary dia faniriana moa zany de hoe mba hahazo an'le TDJ amin'izay na le hoe télévision de DJ sady efa be dia be no mitady ahoana sy ahoana, de za moa zany tsy mahay fa dia aty alavitra aty aloha zany fa efa ho avy manomboka amin'ny herinandro dia faniriana Miandry e. hiaraka foana isika dia hiaraka hiboaboa aty, dia aty tsisy boaboa mihitsy aty. Voatirika eo a, tsy ampy boaboa aty aty. Zany e. Misy CVO be dia be aty fa raha tsisy blaky nareo. Ny be Ka izao mantsy ilay izy, fanombohana ihany anie ny androany amin'le anniversaire e. Fa rehefa tonga nareo dia atambatritsika daholo foana ihany le izy. Nareo miantoka amin'io. Nareo miantoka amin'io. Aha. Ny tena faniriana aloha zany a, dia mandritra ny herintaona zany dia anniversaire foana e, 18 taona foana e. Dia amin'ny 18 juillet Mafy anie ny andrasana an'io e. Ah, Amin'ilay efa te hivoaka zany manao veillée. Te hibal. Efa Hamonjy te hamonjy may party. Karaksa. Te hamonjy Karaksa miaraka amin'ny Godard. Tapitra daholo zany rehetra rehetra zany. Dia mirasoa rehefa avy eo mihitsy rehefa avy eo dia mahafinaritra mahita anareo amin'ny télé, amin'ny télé, amin'ny téléphone, mahita an'i Oliva nanamboatra volo ah. Miarahaba ny Benja, Ieno vale ahy e. miakatra manokana tendray karama tamin'ny krizy. Miarahaba namana. Dia mampalahelo. Mampalahelo Benja. Izy daholo ne zany e. Ah. Ary zanga tsy hitan'ny lahy. Ah, Ah, i Benja io mantsy ilay manambara manao hoe Alaoasy nanao ty zala izy vavy zala no ne. Baronne. Misaotra e. Baronne. Misaotra Baronne. Fa nga tsy hoe bara ho aty za. Fa nga tsy zay ilay izy? Mbola ny amin'ny 24 iny ka. Bara ho anao ty zala e. Mbola ny amin'ny 24 hono iny ko. Oh, ny Marine. Fa ary le anankiray nga tsy tianao. Eh. Baronne mbola misy an'ilay anankiray. Ah, misy an'le etony datsitany. Misy an'izay koa Larissa, hain'i Larissa iny mio. Etony Datsitany io. Lipalipa. Raim-bozy zany. Nisy nanao vodiondry tato e. Ah, tsy mahay zany. Mais fidèle troupeau. Zany no haiko zany. Ie, italenga zany e. Mody amin'izay bebe. Miora, coucou Keo a, et coucou ihany koa Godard a. Coucou e. Ah, zay hitako zay eto tena tsy daholo aloha. Tena sady misy mifaparana kely aty amiko aty fa tsy manino zany fa dia aty rehefa kely a, rehefa any Ambatsorana indray ny antso na any Anerimandoso. Tena Rehefa misy désolé. indray rehefa avy eo. Tena désolé ah. Bebe a. Oh. Tena tira be mihitsy ilay ty hoe tena désolé zany tsy Tena marina zany tsara fa tongotra aman-tanako baiby fa tena bisou baiby ah. Bisou sisa ny azon'ny bebe. Tsara daholo a. Ya. Bebe a, hitako le lokom-bolo io fa milay a, manjamanja. Andray. Asina paosy mihitsy bebe kely fa manja ohatran'izao ihany kely aza. Mba marina ry ianao mba misy olona mino be dia be. Tenena foana eo. Efa ve indray e. Eny ary e, misaotra anareo fa ny Andreba. Tena ohatran'ny hoe akaiky kely Nareo hatrambadika Andreba atsy le Andreba le. Zavatra ambadika ve Tsy maheno Andreba be antsika? fa Andreba kely koa. Andreba kely. Andreba kely ny Maheno anay ve zareo avy ao amin'ny plateau ambadika ao? Satria tokony hiditra zareo indray koa Efa e, hiditra izy amin'izay aloha vazo kely. zareo e. Goty sombola manko ny ao ambadika ao a, izany hoe hanao tsiaro kely ho an'ny Fafa. Fafa. Saika hitendreo hoe Fafa sy Fafa. Satria ireo ihany koa dia isan'ny mpanakanto nanamaka teto amin'ny RDJ. Ny RDJ tena namana akaiky ny mpanakanto no tena marina, dia rehefa vonona zareo afaka ampidirintsika. Alefaso arany e, ndao raisintsika zareo. Anisan'ny telo niaraka tamin'i Dada sy Fafa izy, dia tsy hay mihitsy ao anatin'ny manao mivantana tahaka an'izao ny tsy hiresaka Dada sy Fafa, dia mba hanolotra hiran'i Dada sy Fafa iray rehefa avy eo. Rambola? Ah, sady teny kely izany amin'izany e, fahatsiarovana fitiavana. Eh, andrarezina moa re ndry Gôty a, anisan'ny nametraka tantara ny taiza, dia andeha atao hoe fifaliana sy. Fifaliana foana ny maneho ny hirany. Ny niara-nitendry taminy moa izany fa izy, zareo no tsy eto intsony fa isika mbola miara-misalahy sy miara-manohy a, any revon-dry zalahy. Ny lasantsika any Dada sy Fafah. Ny lasantsika tsy hay ho fafana, tsy mety mangatsiaka fa tadidiko mazàna. Ireo safosafo zay angolangola namela fo tsy mety tola toa tsy tanty ny saina ny mieritreritra fa ianao lay nolalaina ny tampifiatratra olon-kafa. Ireo safosafo averinao ho azy, aizy ireny tamiko mbola vazivazy. Izaho noana mafy, ny hafa no nijinja. Izaho indray no nihafy, fa nilaozanao nifindra. Lay natao lamba tonta, natsipy rovi-damba, zary natotatota, lany tsirony angamba. Lay vatanao mangovitra, atojo hafaliana, angamba mihovitrovitra, tsara karakarain'olon-tiana. Ny rangotrangotra ô, tratra fanoratrainy reo antsoantsonao, ny molotrao no tsenainy, tsy ilainy solo toerana no ankahalako. Fitia tsy azo ferana ny fahavaloko hajaiko, fa ianao kosa mbola antenaina, mbola tsy afa-trosa. Zao ve de hiala maina. Ao aho. Dia asiana hira vazavazaha anankiray ihany amin'ilay efa zazatra mijerijery anay ireny an, dia mba atolotra ny mpihaino RDJ. Mba isao ary Rapa. Deux. Elle te fera changer la course des nuages. Balayer tes projets, vieillir bien avant l'âge. Tu la perdras 100 fois dans les vapeurs des ports. C'est écrit. Elle rentrera blessée dans les parfums d'un autre. Tu t'entendras hurler que les diables l'emportent. Elle voudra que tu pardonnes et tu pardonneras. C'est écrit. Elle n'en sort plus de ta mémoire. Ni la nuit ni le jour, elle danse derrière les brouillards. Et toi, tu cherches et tu cours. Tu crieras jusqu'aux heures où personne n'écoute. Tu videras tous les bars qu'elle mettra sur ta route. T'en passeras des nuits à regarder dehors. C'est écrit. Elle n'en sort plus de ta mémoire. Ni la nuit ni le jour, elle danse derrière les brouillards. Et toi, tu cherches et tu cours, mais y a pas d'amour sans histoire. Et tu rêves, et tu rêves. Qu'est-ce qu'elle aime? Qu'est-ce qu'elle veut? Et ces ombres qu'elle te dessine autour des yeux. Qu'est-ce qu'elle aime? Ouh, qu'est-ce qu'elle rêve et qui elle voit? Et cette corde qu'elle t'enroule autour des bras. Qu'est-ce qu'elle rêve? Je t'écouterai me dire tes soupirs, c'est dentelle. À bien y réfléchir, elle est plus vraiment belle. J'étais déjà passé par des moments plus forts. Depuis, elle n'en sort plus de ta mémoire. Ni la nuit ni le jour, elle danse derrière les brouillards. Et toi, tu cherchais tout court, mais y a pas d'amour sans histoire. Oh, tu rêves, tu rêves, elle n'en sort plus de ta mémoire. Elle danse derrière les brouillards. Et moi, j'ai vécu la même histoire. Depuis, je compte les jours. Depuis, je compte les jours. Depuis, je compte les jours. Merci, merci à la radio RDJ. C'était une chanson de monsieur Michel Françoise et Francis Cabrel. Merci. 18 amin'ny 19. RDJ 18 taona. Goty sy mbola ny antsika nivazivazy tao ambadika tao miaraka amin'ny glitaglita. Mandray manaraka indray tsika eto raha leva matetika henontsika rehefa amina resaka hoe loka, fikarakarana fety a. Loka, fahazoana Izy aloha loka. tokony le t-shirt ireny e, le hoe mahazo t-shirt Ohatran'ny tsy mahazo nareo t-shirt dia ananan'ny Raleva daholo re. Zay tsy nomeny io dia tsy nahazo. Miarahaba Raleva, zao Ah, mahita anao ny olona Oh, izay ouais. mbola tsy nahazo loka. Ah, miarahaba antsika rehetrarehetra ato amin'ny onjam-peon'ny tanora aloha nahatratra izao 18 taona izao. Mirary soa ho antsika rehetrarehetra mpihaino ihany koa satria raha tsy teo ihany koa ianareo mpihaino dia zava-poana ihany koa izany. Zao izany le hoe ampy taona sady ampy lanja. Mety zay e? Ampy taona sady ampy lanja. Fa teo mantsy isika ampy lanja fa tsy ampy taona. Mahay miteny be mihitsy e. Salama Raleva aloha. Miteny. Sady ao anatin'ny antso manko isika. Aha. Misy miantso aloha Raleva avoaka aloha. a. Sur. Arahaba ô. Allô, Eny Miarahaba tompoko. tompoko. Salama tompoko. salama tompoko. Zary. Rabe! Bon anniversaire daholo daholo. Ye, tsika rehetra e. Mankasitraka tompoko. Larissa fantatry Larissa ve zany? Ah, tena Tati Jeanne. Izy e? Izy. Anjy mahay ah. Ah, Tati. Intelligence. ah. Eny aky Tati. Bisous Tati. Intelligence. ah. Bisous be daholo nareo rehetra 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 rehetra. Io. Dia za zany le manao an'le iza io moa le niteny an'iny hoe le radio anankiray a tsy azo ovaina mihitsy io, tsy azo ahodikodina fa RDJ io maraina am-parivan'ny andro. Ye, satria efa ampy taona ny RDJ fa tsy manodikodina zaza tsy ampy taona akory. Ie. Ao e. Ah. Misaotra Denis. Zany Tati zany zao ampilanja tsara. Oh, ouais, mihoatra ary. Henoko eto hatramin'ny Oh, ouais, izy daholo ve zany ozy izy Raleva ato. Mihoatra indray ary ah. Larissa tokotokony firy taona izy io? Zay indray Ray Mibozy indray io manontanontany io a. Ray Mibozy ary efa hitako tany Antalaha tamin'ny volonondry. Mandrefindrefy a. Ah, tady andrefy ah. Ie, Samy miala. Ngeza be izy io a. Raha vao mitady andrefy dia refesiko ah. Misy raha donko aho. Sao dia hivoaka kely aloha zay. Refesiko ah. Toy izy neny va Ray Mibozy koa manadala. Dia bisous be daholo retinareo ah. Ye, misaotra betsaka ny antso a. Mahafinaritra. Ya. Dia mandra-pihaona indray. Io. Any amin'ny FB indray Larissa. Eny ary. Dia misy ny antso manaraka dia raisina reo. Bisous bisous. Ah, hono hoa Raleva. Aha. Teto foana moa ianao. Rehefa avy eo valiako zay. Zay misy Miarahaba e. Miarahaba tompoko. Nankaiza izy teo? Lasa. Allô? Ie. Salama ianao. Misy, allô. Allô? Salama ianao. DJ. Ampy taona ianao e. Misaotra. Ampy taona loatra mihitsy. Ye, miaraka aminay izany. Miaraka Sady ampy taona ny ampy lanja e. Ao tsara. Ampatsany izany. Mety tsara. Ie, saika mba hirary soa anareo e. Eny, alefaso fa tena raisinay amin'ny sobika be. Ie, irary soa ny RDJ a, ny firarianay dia hoe enga anie mba hihaino RDJ daholo ny Malagasy rehetra rehetra. Mankasitraka tompoko. Fa iza le miantso aloha azafady fa ohatran'ny toa mandeha moana be. Madame Ranarison. Madame Ranarison. Marina zany. Dia kopa-tanana sy satroka be ho an'ilay tale be anareo a. Dia miandry an'ilay pneu ny aty lafo e. Eny aza e. Dia mirary Malagasy rehetra rehetra hihaino RDJ satria tokony ho tanora daholo ny fisainantsika dia mandroso isika. Hainao mihitsy le lesona. Lesona mahafinaritra fisainana. Tena hainy. Mankasitraka e. Ok, mankasitraka e, mirary soa. Eny ary. Yo, mampamangy an Ramose Ranarison. Afaka miantso foana nareo an, fa sady resaka amin'ny ralevy zay fa aiza ny omby sarety? Raha reny eny an-tanàna fa tsy afaka miakatra ville ny sarety raha Afaka maka ticket ka. Tsy afaka. Na izany na Misy izany mora ary. le izy Raleva. Na izany na izany ary aloha tonga dia mihena ihany aloha ny fandaharam-potoanantsika tsy hoe dia tena hoe misy hoe inona be dia tena ahoana fa ireo tena omeo mpanakanto raha malagasy Denis izay tompoko mbola izay ho henonareo avy eo. izay. Denis izay. Dia ho avy eo i Stéphanie, dia ho avy eo Saïda, dia aleo raisina ny Miarahaba mpihaino. e. Arahaba tompoko. Lova. Salama. Hitako Lavitra be le feo. Any an-tanàna izany Raimbozy a? Eh, kokory. Eh. Lova mihaino anao izay. Eh, mamerina ny arahaba ho anareo zany raha mijery anareo ato amin'ny FB ato dia mahafinaritra e. Ie, kopa-tanana ho anareo rehetra. Kopaka e, Antsirabe. Yo. Manaraka anareo foana dia tompo lava andro iainana ny RDJ. Eo. Mankasitraka e. Lova. Makatelina. Ahoana to? Misaotra manokana anao zay a, satria za Lova dia anisan'ny tena mpiantso a, ao anatin'ny fandaharana mifohaza, anatin'ny fandaharana rivotra, anatin'ny fandaharana Cool Time. Mankasitraka anao. Hay ve izany no Mandrisy mahalova tapaka ny ny anarany? RDJ dia miaraka aminay 18 taona amin'izao. Lova, Lova ô, mampamangy amin'ny zanako aman-jafiko eo a, ao Antsirabe ao. Io na dia tsy fantatra aza. Finoana ihany mitondra an'io e. An'eritreritrement. An'eritreritrement. Fa i Lova, Ahoana to? Lova ve efa ampy taona? Ie, zokin'ny RDJ 2 taona fotsiny aho. Ay, Ay, efa 20 ay, taona ay, izany. ay, ay. Sady ampy taona izy izany no ampy lanja e. Raleva, ajanony le Oh, Raleva. eritreritra. Oh, Raleva. Lasalasa saina loatra izy io. Kokoa antsika any Antsirabe any e. Raleva koa nge avy any. Ie, tsika raha tena avy any. Eh, Andy. Eny Mandazy eny misy antsika rehefa any Antsirabe. Ah, meo ny spap. Ay, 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 ay. Zay le mahazo. Ho raisin'ny Raleva manokana ny laharam-pinday anao rehefa avy eo. Aza miala ianao a. Mahazo t-shirt ianao rehefa tonga any Raleva dia mitafatafa nareo. Fitory Raleva fitiavana amin'izany zao hoe omeko anao a ny ovy a, ray tamboly. Ahoana Lova? Miampy karaoty. Dia mba afaka mangataka hira kely fotsiny aho dia mba ho anareo ao e. Inona no ary? Le Ho irain-dRaleva tsy izy ianao. Avy masiaka amin'ny Black Nadia iny ary. Avy masiaka. Ay, ay, ay. Avy masiaka. Ie, dia coucou manokana ho an'i Madame Oliva fa zao vao mahita Madame anao. Oh, ouais, dafy mahazo coucou manokana. Ao izy eo e. Ary ho an'ny mpanjaka nga tsy misy. Tsy mety raha Zay. Zay. Raleva zao tsy izy anao. Eh, lasa izany. Na izany a. Zareo Manampiona andray Lova. anareo tech ireo tsika rehefa avy eo raisitsika Ah, eto resaka satria mihitsy. mila Fa Raleva hojerena aloha hoe izao e. ohatry ny ahoana. Eny ary. Hono Mba hoa ohatry ny Raleva. ahoana loatra Za nge fa nanontany anao teo hoe, hoe Hoe teo avaly foana amizay ve ary. ianao? Teo foana ve ianao? Ah. Tamin'ny vao nanorina an'ity mihitsy. Raleva zany a nanomboka 2004 no teto amin'ny onjam-peon'ny tanora. Mbola teny Tamin'izany. am-potoana maraina izay tamin'izany. Ay. Tamin'izany Raleva mbola hoe prestataire dia irakiraka kely. Mbola tsy ndana. nanambady eo. Mbola tsy manambady. Poste fixe. Aleo aloha raisitsika Aleo zay. raisina ny antso ary. Miarahaba ary e. Aleo raisika. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Iza re miantso? Tratran'ny tsingerin-taona nahaterahana e. Io. Ie, Mankasitraka e. Oh, tiana ela ny tompoko le miantso. Iza Ia e? hoe? Ah, Iza tsara? Tsary heninay ny anarana. Ah, Somary ataovy mazava kely, azafady Le indrindra. anarana. Tsaroako tsara mihitsy izany ny fitiavan'ny Tsaroako tsara mihitsy. Tsy. Eny e. Raha afaka misaka kely ianao dia afaka miteny mafy kely ianao. Tsy maheno mihitsy. Nefa dia io marantsofina be. Ah. Ah, iza le miantso anay aloha? Ny tiana ihany le Ay, Tsina no Avy aiza Tiana? tiako. Io kokoa le dimy dia miarahaba fatin'ny faha-18 taona. Dia miarahaba io aloha fatin'ny 18 taona manaraka. Io. Fatin'ny 18 fanindroa ny faninefany fanefany ihany. Valopolo ny Amin'ilay tsy manam-pahataperana e? Maharitra mandrakizay doria. Aha. Tsaroako tsara hoa tsy nandefa message aho teo fa tsaroako tsara mihitsy na ny tamin'izany. Za moa zany mandeha mandeha miasa dia ny RDJ rehefa tsofina dia afaka tsara mihitsy Tsy dia mazava loatra ilay fifandraisana aloha na izany ary. Ie. Mankasitraka anao. Tiako be mihitsy Io. Denis. Somary ohatran'ny sahirana ny sofiko. Ao mandeha amin'izay ve? Zay, zay. Maninona Tsy natao an'izay hatramin'ny maraina. Mamoamoa. Mazava tsara amin'izay kosa e. Mazava Zany kosa zao mazava. e. Sa ny hoe mbola tany amin'ny WC nga teo dia ohatran'ny tsy dia tena re tsara. Any an-trano ohatran'ny orientation mitodika mena varatra mitsinanana kosa dia ohatran'ny mandeha. Fa tsy amin'ny eritreretinareo hoe miantso série izy. Cerise. Série. ka. Chérie. Dia manao kokoa an'ilay Claude Auditeur amin'ny herin'ny ao ambany fa ny tenanay dia tsy afaka mankany fa mitantara mihitsy amin'ny andro ihany. Ao ambadika ao mihitsy ry zareo, maromaro izy ny ao a. Ie, dia efa tolo tenanay aloha fa izay ho avy any malalaka. Ohatray. Mety. Tonga tampoka ve? Tonga tampoka. Eny ary e. Rehetra zany. Mankasitraka e. Mankasitraka ny tiana. Ie. Ahoana? Eny a. Tsika rehetra, aza miala amin'ny RDJ 96.6 FM tohizo ry Raleva. Eny ary. Tohizantsika ilay izy teo. Zanaka nateraka tamin'ny tsy fisiana ialahy. Manaiky sa tsy manaiky? Dia izao nanontaniako an'lah. Nanahoana lesy tamin'ny fanorenana an'ity onjam-peo ity fa teo mihitsy ialahy. Tamin'izany. Azafady lesy fa manao elanelana ka. Tamin'izany nahafinaritra aloha tamin'izany satria fiarahana niaraka tamin'ny ekipa be dia be mihitsy. Ary mbola taty aoriana dia mbola mifankahita, mifanatri-tava ary dia tena hoe hita mihitsy hoe onjam-peon'ny tanora fisainana ny RDJ satria tsisy an'izany tsy mety antitra. Za zao efa somary Fa ny volo no mipika kely. Efa mipika satria efa tapitra fotsy izy zao ny ao ambony ao. Zara Fa dia ny mpiasa rehetrarehetra ato moa izany dia mipika daholo. Na izany na izany aloha, tohizako kely le fandaharam-potoanantsika teo izay ho avy eo rehefa kelikely eo. Ny mpanakanto efa voateniko teo Stéphanie, Mse Saïda, i Lemara ihany koa ho avy eo, dia i Rabosa ihany koa ho avy eo, i Melky mbola ho avy eo koa rehefa kelikely, ankoatran'izay tsy voatanisa eto, Ndondolahy mbola ho avy eo. Dia miampy an'ireo mpanakanto miaraka amin-dry Goty sy ry Mbola Talenta sy Mpitendry, Benja Ralibera ihany koa mbola ho avy eo rehefa kelikely eo satria izy moa any Dia mbola ho avy eo koa ny pub. Atsinanana any dia tonga eto izy dia tena mahafinaritra be hoe ye nandeha tongotra va ianao sa nandeha kifafa Za tonga manana nakaty fanontaniana. Antananarivo. Dokam-barotra kely zareo ady miverina eto ihany tsika. 18 amin'ny 19. RDJ 18 taona. Ribe, Kotokoto. Retour en force de Black Nadia, Amasiaka. Oi, misy moment za mba nangala congé satria za nikarakara le petit Bradley. Nimenomenonareo mpankafy tamin'ny télé CFB. Hoe aiza hono ianao ry mama blindé? Misy antony amatoky taitra ka androany aho vao avy indraiky. Tsy manao fiavin'ny tafara fa za mbola mitady devoir. Ty lala fa vita mbo ho tohiza. Afehezo ny ceinture, herisoa ny fermeture. Hela, fa tsy miaraka amin'ny pilake, tsy vitavita io tandroany e. Vangako mare, vangako mare, avy masiake, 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 avy masiake. Itasy de ihagnely tsara ampy zay koa e any ndraiky za anao mozika hampandihantsika miatsy tsy fahita io tsy vitavita ino ny raha tapeliro ny soa tsy misy mihemotsy fa mirosoa tsy misy ny abandona afehezo amy ceinture herosoa ny fermeture. Yeah, fa tsy miaraka amy pilake tsy vitavita io tandroane vangoko mare vangako mare avy masiake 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 tonga de vava no tsy miambiela tsisy kitsiky fa tonga de lera vangoko mare retour de flamme ao tsy rezy. Zazany farady tsy mety may. Attaquez! Pew! Coco, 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 oh, koto koto. Oloya bim dance. Coco, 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 oh, koto koto. Afehezo amy ceinture. Herosoa ny fermeture. Yeah, fa tsy miaraka amy pilake tsy vitavita io tandroane vangoko mare. Vangoko mare. Avy masiake. I feel good. Ako. Anisan'ny ao anatin'ny playlist ny Feel Good i Razokony Be sy Rafilomena izay tsy adino mihitsy dia mba tonga eto izy amin'izao 18 taona izao. Iza no miteny aloha? Ramatoa sa rangahy? Hafa dia kely aloha. Ny lehilahy no lohan'ny Fa ny fanambadiana. vehivavy mila omena fitenenana Ny vehivavy no Hajaina. tsy lohan'ny fianakaviana. Miarahaba anareo. Vady tsy nafoinay. Hafa dia kely. Sao dia ho ty be zamay. Fa nga ianao efa nisotrosotro tany? Io anie zavatra vao miala any an-trano dia tonga dia efa mipainsa kely. Io zany namonjy ny verser ny RDJ dia hozy izy, aleo tonga dia ninga mafana fa ny any hozy izy jus fotsiny. Aiza indray izy miteny, afa-baraka, aza miteniteny, aza mitantara an'izany fa baraka be. Sinon rehefa fantatro reo nga tsy efa fantatro. Iza moa le be tasa rehefa mahafantatra anao mihitsy olo mamolafy anao zany. Sao miaraka andro kotara tsy be tonga ao koa ny Benja Gilbert de tsy hainy Benja Ralibera. Benja Ralibera io fa tsy Benja Gilbert zany. Ianao koa raha tsy mahatadidy mila maka kely mademoiselle mila mitadidy izy sao de mangididy sy resaka atao fa tsy Sao ianao eritreritra hoe matimaty aminao eo Larissa? Zavatra iny anie zavatra efa kianja filalaovan'i Godard e. Tsisy hevitra Aza manala baraka Na ianao iray Rafelo a. mipozy ary antanio fa vavolombelona izany tsy ny iray mipozy. Sady iray mipozy anie saika rafozan-tranako e. Hasarotam-piaro kosa izany Rafelo. Ary ianao mamoromporona angahintsika manan-janaka angahintsika. Antonio amin'izay izy Antonio vao maika andeha. 18 taona ny RDJ, firariantsoa kely mba angatahanay aminareo a, raha misy Nareo hira mivady na nareo Misy mivady. RDJ koa anefa ianareo. Misy ka, Misy manerana daholo Madagasikara, ianareo misy na any ivelany 18 taona ary. ka omena firariantsoa kely. Ahoana? Mba haidio kely fa manakorofona be mihitsy izany. Fa nga izy zany de race mitabataba be. Misy fil ilay izy dia tsy mety mananina. Alefaso ary. Inona le raha ataoko amin'ny teny anglisy a? Mety foana izay ataonao rehefa mba hoe Le hoe le hoe ampy be ny finday. Zay alefa. Happy birthday. Ampy be ny finday ohatran'io ataoko. Ampy be ny finday ohatran'io. Ampy be ny finday ohatran'io. Ampy be ny finday ohatran'io. Oh oh. Arabaina 18 taona. Aleo anaovako azy. Ny ataoko jaune ny ana, ataoko jaune an. Alefaso hoe anona e. Le hira efa ireo jaune. Jaune anniversaire, jaune anniversaire, jaune ary za manomboka ampy ny finday an. Ianao mamarana jaune. Alefaso ary atao duo. Za manomboka dia farany ty fotsiny. Ampy be ny finday firy ampy be ny finday Aleo za mitarika dia ianao mamarana any ataoko jaune a dia ianao ohatr'io any jaune zany ohatr'io sary afana finday ohatran'io tsy aleoko nafokony anao ainka zany dia mirary soa ny RDJ a. Teto no nahabotrabotra anay roa hatrany an-kitaona maraina, hatreto amin'ny RDJ an, dia miraba ny Rasolo John, Jay ny Tox an. Jay Tax ka! Azafady fa zay dia de Ratsiraka indray namboatra an'izany Tox tany izany. Zay izy nandeha folo teo dia tsy mbo nentiny zay, zay variana niresaka amin'ny Manandafy. Dia aleo ataoko navokony anao a. Dia raha vao tady hitomany aho dia ajanona a. Za letsy le baba. Eny letsy ry le baba. Sao dia hanafatra ialahy? Hanafatra aminay. Nafoiko noho ianao izao rehetra izao. Eny nafoko izany. Mahitsy amiko anao. Ny amba metimety fa ny tenisana ohatran'ny miandry faty. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! 18 amin'ny 19. RDJ 18 taona. For those about to lose their minds, we. We gotta remember Yeah. that in the worst of times, we can make the best of times. Turn it up, turn it up. New kids on the block. Come on. Come on. Boys to men. Big Freedom. Jordan Sparks. And Naughty by Nature. It's 9 o'clock. Ain't got nothing else but time. I think I'm gonna lose my mind. Gonna leave it all behind. When will it stop? I can't take this shit no more. Wanna go back to before. Come on. Think I'ma bust on out the door. It's safe inside now. We gonna turn the lights down. Don't you wanna let your feelings go? Let your feelings go. Live our lives now. We're gonna pump it real loud. Don't say no, girl. Here we go. Here we go. House party. House party. Let's get it started. Cause we waited long enough. House party. House party. Let's get it started. Cause we waited long enough for some fun. Turn up. Yeah, stay home. Stay home. Let's stay home. Stay home. Yeah, stay home. Stay home. Stay home. Let's do what we wanna do. Forget the world, just me and you. Roll back the rug. It's a party. The bedroom's a club. It's a party. You can feel the love. Gonna party all night long. Come on. Roll back the rug. It's a party. The whole crib's a club. It's a party. Can you feel the love? Gonna party all Come on. night long. Stay home. Safe inside now. We gonna turn the lights down. Don't you wanna let your feelings go? Let your feelings Everybody now. go. Live our lives now. We're gonna pump it real loud. Pump it real Don't say no, girl, loud. Here we go. House party. Let's get it started. Cause we waited long enough. House party. House party. Let's get it started. Cause we waited long enough for some fun. Let's stay home. Let's stay home, babe. Stay home. Stay home. Stay home. Yeah, yeah. Let's stay home. Let's do what we wanna do. Forget the world, just me and you. Who's ballin', who's cupping, who's gagging, who's coming, can't get it, I'm bootlegging, no quitting, no kidding, I know women, there's no limit, get the spirits, no babysitting, sipping venom, licking lemons, don da sip cognac, sick vodka, still lava, shot for the block, double shots of gently, bar in the Bentley, mucho caliente. Who's rocking? Who's popping? Who's out there? Who's rolling? Who's scrolling? Who's out there? We get it in as long as we got headroom. Streaming live from the bedroom. Hit the group chat, let's make some noise. You call your girls, I'll call my boys. And we can get it jumping like in quarantine. Join the virtual party scene. Hey, house party. It's a party. Let's get it started. Ay. Cause we waited long Hirahira matsiro be ohatr'izany koa no anisan'ny ahafantaranareo an'ny RDJ a. Misy teknisianina ao ambadika izany ary dia nandray teknisianina tsika amin'ity manaraka ity indray a. Ah, le babe dadantsaiky. Papantsaiky. Miarahaba dia arahabaina ny RDJ. Zay. Arahabaina. Ianao anisan'ny taiky Tsy izany taiky antitra indrindra. Naharitra ka na tsy indrindrany fa anisany. Raha ohatra hoe ny taiky tena naharitra, mahandry. Mandry Fa voalohany. za no Mbola ho avy eo izy. Ah, fa C'est ty tsy mahandry. satria za tsy niditra tato mbola tsy taiky aloha. Ah. Mitovy taona nidirana tato tamin'ny Benja. Ah. 14 taona zay ny tato fa tsy taiky aloha na nahafantaran'olona anahy tato. DJ. Na tany anaty taxi be. Isa maraina miaraka amin'ny fandaharana mifohaza dia za no mampifalifaly ny olona any anaty taxi be a, miaraka amin'ny RDJ dia mampilalao a, dia manome fanomezana an'i zareo eo ny eo. Ary zao zay ry baba vao mahalala an'izany. Ah, tamin'izany tsy ato anaty studio ihany no mifohaza fa any anaty any taxi ivelany. be, Taxi be. any anaty tsena, misy téléphone 24 be zay no entiko tamin'izany dia Le mofo dipaina reny. Ah. Mofo dipaina reny. Ah. Nisy dibera tao anaty. Tena efa Eh. raha zay. Dia avy Efa eo raha ela zegny. Nandeha, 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 nandeha dia zay. Mba misy santionany ve le baba amin'izany fampifalifaliana any anaty taxi be zany azonao Zavatra mba tena hoe Io manko zao Godard songadina kokoa zany. Le izy fotsiny tamin'izany a, misy fotoana ianao tsinona ohatra hoe maka mandeha 119 ohatra, vao maraina be de efa Fa tany mandeha 119 eny amin'izao. 67 ohatra na eny Ankatso a, de miresaka amin'le taxi be eo hoe mila taxi be misy auto radio aloha. De mihaino RDJ ry zareo le taxi be de mandeha ao anatiny ao mandoa frais a, de miantso rehefa avy eo fotoanana lalao de ampidirina izy a, milalao eo de miaraka amina sac à dos zay misy radio ao, misy téléphone ao, de misy fanomezana avy amin'ny radio zany. Ka raha za angamba tamin'izany hoe nampitenen'ny baba teo hoe zany ny feoako za. De ohatr'izay no nanombohako tato. De mampilalao na ry zareo avy aty amin'ny studio no mampiresaka na izaho. Mivantana. Mivantana. Na mivantana na Mivantana, ianao. na za mihitsy no mampilalao an'ny zareo rehefa ao, na misy fotoana moa tsara kokoa hoe avy aty no miantso de mifampiresaka eo ry zareo. De firy za manomboka ry baba tamin'izany? Amin'ny dimy sasany ihany ka. Ay! Anisan'ny alalan'ny olona ny baba ihany koa le ambiance rotsaka. Efa efa fandaharana efa taty ty aoriana taty ny hoe ino la alahady izy iny taloha. Alahady izy iny taloha, manomboka amin'ny roa, tamin'ny roa moa izy iny ry Benja? Tamin'ny roa ny ambiance rotsaka, de tamin'ny telo ny haotsany a, de tamin'ny dimy ny mozika ny tamin'ny mafana miaraka amin'ny Benja Ralibera. Tantara daholo izany fa mino aho fa mbola be dia be ny mahatsiaro an'izany e. Be dia be mihitsy Be dia be ny mahatsiaro an'ireny rotsaka ireny, ny mozikan'ny tany mafana sy ny cocktail tropical. Ny sabotsy maraina. De avy eo taty aoriana izy na lakamisy io alakamisy io. Ankoatrin'ny ambiance rotsaka moa izany a, raha ohatra hoe any Majunga zao maheno antsika, manentana fandaharana manokana any a. Mandeha rehefa tontolon'ny andro a, maheno an-dry Bebe nareo, maheno an-dry Ludovic rehefa tontolon'ny andro eto. Fa tsy hafa indray ny heninareo rehefa any Mahajanga. Mahafinaritra De kosa hafa izany. koa ny heninareo any Toamasina, de ny olona tamin'ireo toerana ireo no naheno anah mihitsy. Fa Antsirabe Zoky mitovy be amin'ny anay aty ato ihany. mihitsy izy izany amina Misy resaka fahaizana. Ary raha ohatra ihany tonga dia eto Godard satria samy nitondra ny foizy nareo izy taloha, Godard amin'izao. Za tsy nitondra ny foizy fa nandray anjara Nandray fotsiny. anjara. Nandray anjara fotsiny. Nanatevina. Nanatevina. Ahoana Godard? Ay, ny nandraisana aloha ny tantarako tamin'ny taona 2019 nanomboka niditra tato e. Izany hoe 3 taona zay niasako tato amin'ny RDJ a. Rehefa tsy nanao intsony moa zany teo aloha dia nantsoina hoe ianao ve afaka manao fandaharana matinale? Nisalasala ihany aloha tamin'ny voalohany satria izaho dia anisan'ny olona tena mpatory maraina, tena faran'izay matory maraina. Ilay amin'ny sivy sasany maraina iny vao mifoha na amin'ny folo maraina. Hitako izay lasa lava be ohatran'ny Lasa lava be sady lalalala kely. Dia izay no nanombohako. Tato Godard nisy fandaharana izay taloha amin'ny 4 maraina. Fa tsy izay le baba. Fandaharana mivantana io? Maraindray soa. Maraindray soa. Maraindray soa ny anarany. Dia angamba teo amin'ny 2 taona teo aho nanao an'ilay izy vatana. Izany hoe miala amin'ny 3 maraina any an-trano aho. Dia tonga eto amin'ny 4 maraina manao an'io fandaharana maraindray soa io. Anisan'ny mampiavaka ny RDJ a. Ny RDJ ny onjam-peo a. Vao mihaino ny radio ianao maraina dia efa misy mpaneta anao Misy mpanentana mihitsy. mandeha. Talohan'ireny Pasteur Tiny izany. Talohan'ny Ah, Pasteur maraina. Tiny izany. Dia ny RDJ ihany koa radio miaraka aminao amin'ny alina, mivantana ny fandaharana hatramin'ny 12 alina. 24 ora, 24. Misy zay maha radio ny radio, ny RDJ zany misy mpanentana foana ny ataoko hoe raha mihaino RDJ zany ianao ka mihaino 24 ora ka hatramin'ny 24 ora, amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ihany no tsisy miteny eo. Tsisy miteny. Fa ny ankabetsaham-potoana Miala sasatra. Misy foana. misy olona mihay, Na zalahy misy Master Mix ary mbola mpanentana, miteny koa ry baba Master Mix a. Misy mpanentana manaraka anao foana zany fa avy eo moa noho ny Vanim-potoana maro isan-karazany dia miovaova izy fa zay no maha RDJ ny RDJ. Zay ny RDJ. Misy zavatra rehefa tiana ho fantatra ry zareo a dia manontany amin'ny Baba izay rehefa na Baba no tonga dia mahafantatra anazy tena hoe fankasitrahana be ireny Baba fakatahaka ihany koa. Fakatahaka tsara mihitsy. Dia ay ty vadika kely ato amin'ny Godard indray tsika izao. Toy toizako ihany ilay tantara. Dia tamin'izaho moa mbola ry Mialy sy ry Sariaka no teo tamin'ireny a, niaraka tamin'ny anao mifohaza. Anankiefatra aloha izany izay tamin'ny voalohany. Dia ilay anankiroa ny voatana dia avy eo nandeha nandeha teny fotoana dia nisy an'ity andriambavilanitra manja kely Larissa no niaraka tamiko mandrak'ity androany amin'ilay resaka fandaharana mifohaza. Izany a. Eh, vavako mihitsy miteny an'izay ka. Fa henjakenjana ihany aloha rythme rehefa maraina fa izany hoe zatra ihany taty aoriana rehefa tena mifoha maraina na week-end ary dia tafafoha azy fotsiny ny amin'ilay izy. Niara-nanao mifohaza, miara-manao mifohaza moa izany izay sy Godard amin'izao. Miara-mifoha. Miara-mifoha mihitsy. Izy izany ilay sila-poazako. Sila-pifohazako. Izy ihany koa ny silako rehefa maraina. Misy fotoana izay manao fandaharana eto fa misy matory eo am-pitoerana. Ay. Tsy za aloha. Soa ihany fa eo anatrehan-dRasefo nareo no miteny. Any izy tsy hoe atao hanena karama akory izany. Dia ilay foana aloha izany Tena avance. lereraka. Ie. Dia ahoana izany raha ohatra ka tratran'ilay tamin'ny 4 maraina Nisy ohatran'ny fotoana ohatra maraindray hoe- soa taloha? Ka nareo kosa Zay- ange mafy maso e. Izany fotoana izany a, izany fotoana izany a, manao astuce Mikosoka ianao dia taitsofina tampotampoka fotsiny eo, angambany ry- zavatra tsy idirana ohatran'ny hoe miresaka savony dia tafiresaka citron tampoka satria ato anaty nofoko ato, ato anaty lohako ato. Ohatran'ny citron dia hoy zay hoe saotra tompoko lahy sy tompoko vavy. Fa tena soa ihany izany fa tsy dia tena hoe misy retour loatra avy any amin'ilay mpiaina hoe eh, fa ahoana ary izany zavatra izany toa mifangaroharo be tsy direct ary ve izany? Fa tsy manao an'izany intsony nareo izao a? Ny taxi be no naman'ny RDJ tamin'izany. Ah, maraina. Ny Maraina mihitsy. taxi be teto Antananarivo izany tamin'ny ankapobeny, ankapobeny hozy a. Dia mpihaino RDJ vao maraina. Vao maraina zany ny Zany miantso zany koa zao mpihaino zany. Maraindray soa zay a, Zany ve? toy tamin'ny andro maraina. Tsy mpihaino zany fa olona avy any mpihaino ve? Tompoko. Ahoana tompoko? Ah, Salama. Salama tompoko. Bon anniversaire e. Misaotra Eh, Iza moa le Zaka miantso? rehetra e. Zaka ny anarako, za zany, Zaka. zay zany le olona Zaka le ao Bona. anatiny. Ah, tsy asiana Zaka bona fotsiny kaiky. Ah, Zaka zany zao firy taona zay no nihaino RDJ? za 18 taona nitsiriritako an'i Larissa. Ah. Mbola tsy teraka. Dia ahoana ny atao zaniko? Zay ange ao anatin'le mpitia mangina e. Ah, hira vao nataon-dralahy. Zay zany tsy le miantso ireny foana. Ah. Majorité silencieuse. Dia ahoana zany ny atao an'i Zaka amin'izany mitia mangina izany? Ah, za zao tsy haiko intsony mihitsy fa zay za zao tena faniriako hoe mba hoe asianareo zany le teneninareo le hoe ho asiana mpiely le mba tonga manatrika ny rivotra rehefa le maraina iny dia mba anisan'ny teo ao amin'ireny a. Tongava e. Hijery an'i Larissa Androany fotsiny ianao dia mba afaka tonga taty raha ohatra ka hoe nanatitra sakafo maraina. 5000 ariary ny sary iray a. Za tsy mitondra an'ireny fa aleo any boty mitondra akondro. Zaka moa avy aiza zao miantso? Za zao aty Alakamisy aty aho amin'io a. Efa niandry vao alatsinainy ve dia any Alakamisy sady ianao? Ha? Vao alatsinainy niandry dia efa Alakamisy sady? Any anay ny tsena mitohy foana ka. Ay. Ah. Maromaro ange ny Alakamisy e. Alakamisy ny Fenoarivo. Ah, za zany indraindray misy le ny resaka zoky lahy zao no tiako anontaniana an'ity. Ah. I Raimbozy io? Resaka resaresaka dinosaure zany nareo tamin'ny herinandro teo dia tiako anontaniana hoe ianao ve efa nampiasa boky édition Salohy? Tamin'izany fotoana. Ah, dia tamin'izany misy resaka Mbola hoe kely. zatovony zatovony nitaiza zanaka biby be. Ah, le nanatody, atody be. Ah. Ah, tadidiko Dia tsara. hoe le biby be ne. Ah. Ao ve Zaka? Hoy, Zaka. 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 Zaka ny dinosaure izy. Zaka dinosaure. Ah, mahafinaritra ny ampahatsiahivanao ny taloha fa dia mpihaino mahafatrapo a. Dia miverina aminareo aho nareo tranainy be teto. Ah, eo koa moa Godard ah, vao tanora vao mipoitra. Ny fiainana teto nanao ahoana izany hoe manenjika fotoana, indrindra ilay hoe amin'ny 4, tena finiavana ve sa hoe tena fahatsiarovana teritery fiainana nareo amin'izany? Ah, tamin'ny voalohany fotsiny aloha izy izany somary ohatran'ny hoe nataotao, ah, tsy zatra kely moa izany e. Dia somary mbola misy fotoana taraiky kely, nalaindaina kely fa rehefa avy eo izy nandeha ho azy ka. Mamy ny asa. Mamy ny asa. Le Dia izy miresaka amin'ny radio koa taniran'ny bozy mahafinaritra. a, izy io a, tiana aloha. Dia avy eo ilay izy mandeha ho azy hoe fifohazana maraina fa maimainga izany hoe amin'ny 3 dia efa mila miala eo am-pandriana izany ianao e. Neny Benjarabe moa efa tsy teneniko intsony fa efa sao dia tsy tokony hatory intsony ianao amin'ny alina. Tohizana foana. Voankazo an'alina. Tamin'izany fotoana, resahako anareo hoe inona aloha ny contenu an'ilay émission io. Ah, Le maraindray soa io zany. Voankazo ny alina. Maraindray soa ny resaka aloha. Maraindray soa, maraindray soa. Le amin'ny voankazo an'alina. 12 atoandro zao ny voankazo an'alina. Le amin'ny vao maraina, izy io zany miresaka zava-misy mahaliana maneran-tany. Ah, maraindray soa. Miresaka ohatra hoe mombana biby na zava-maniry. Ohatra fotsiny zao. Allô. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Miarahaba e. Salama e. Miarahaba rangahy, miarahaba ry Benja. Salama, salama tompoko. Iza moa? Fantatro be. Ah. Juleme Benja. Ah, Juleme. Raha namanay tany amin'ny radiotsika avao raha tsy diso aho mpiara-miasa. Faly mahafantatra. Faly mahafantatra Juleme. Faly- Faly maheno i Zoky a, efa firy taona zay tsika amin'ny rahalahy tsy nihaona. Faly maheno feonao. Problème hoe misy miteny ah Benja any Benja dia loatra loatra mandeha ery aloha. Ah. Io izy. Ya. Fa hoe Tamatave foana aloha zalahy Tamatave zalahy tsara hoy izy le hira Ya. zalahy. FM 100. Fa misy resaka nataony Godard sy ity Larissa. Larissa teo. Eny tompoko. Hoe niara-nanao niara-nanao fandaharana niara-nanao niara-nanao ah ndraso e tsy mety ho fomba fiteniko azy. Niara-nanolotra fandaharana. Nanolotra fandaharana. Ah izay. Ah, aloha azavaina. Juleme azo atao an'izany. Sila. Ianao Jules dia za Aimé. Zay le fimehan'i Gilles. Oka, oka, oka. Ilay fime tsy manam-paharoa. Maneran-tany. Za miantso andrahoana raha foana isa maraina io toa tsy tsy kôpy mihitsy ry ry Godard sy aniny ireo. Ie. Zay feo, zay Zao zao efa kôpy tsara ka. Zinga foana teo. Zany a, miondana RDJ zany. Misaotra rangahy. Mankasitraka. Ankoatra an'ilay anay tery za fa ny anay moa zao fa misy olona hafa zao mitarika an'ilay son io zao dia tena tsy Nga haiko efa hoe iza misy? no olona. Efa misy mamerina izy io fa dia tsy fantako moa za fa dia tsy haiko hoe izy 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 io anie. Fa eny e, iny zany efa i côte efa lafo iny fa ny ray aman-drenintsika ary moa fa tsy eo intsony ny alina iny dia fa tsy izany fa raha soa ny RDJ a Zay ry Godard zokin'i Larissa sy Anna Tess ry Misaotra e! Razoky sy Anna ka. Le maraina iny Anna na mitazona anao zany fa tsy pour an'le hoe averina le téléphone. Ah. Satria ny antony dia zao. Za zany dia tia olona mora tohana kely rehefa misy olona miteniteny foana eto amin'ny Mora radio. mitohana? Mora tohana. Ay mora tohana azafady. Dia avy eo tsy naninona ihany e. Dia za zany ohatran'ny EPP misy mahatsara an'le radio kokoa. Fa ilaina le miteny a, ilaina foana le miteny. Le mpihaino miteny io. Ah, le mpihaino miteny io. Fa misy olona tsy voafehinao zany eny anelanelany eny. Dia le olona miteny eny ireny lasa manimba le image an'le radio foana. Lasa miteniteny foana amin'ny ohatran'ny hoe za zao manana ny parti-ako, za aloha tsisy parti aloha zao e. Dia ohatran'ny tsy tiako foana zany na ny andaniny na ny ankilany, miteniteny foana amin'le amin'le fandaharana satria le fandaharana eny e. Le fandaharana moa zany misy an'ireny miteniteny foana tsy maninona fa indraindray tsy maninona moa izy raha ahoana raha zay. Ka izy anie ohatry ny hoe miteny amina eo imasom-bahoaka ianao dia tokony hoe lanjalanjainao ihany ny zavatra tokony teneninao. Ny olona, ny olona teneniko anareo tsara, ny olona rehefa tena tafiditra ao anatin'io problème-na politique io, dia tsy tsaroany intsony izy hoe ety an-dalana izy sa ato anaty bus sa ao an-tokantrano sa aiza fa Entin'ny dia aingam-panahy. ny azy foana, ny azy, ny azy foana ny azy dia rehefa tsy mifanaraka ny heviny iny ny zavatra tenenin'izay manaraka sy ny rehetrarehetra eo an, dia ohatran'ny hoe ah nareo koa efa fantatranareo fa tsy mety aminareo dia mbola ohatr'izao katsaka voanjobory inona Tsara- tsaramaso. Dia ohatran'izay, ohatran'izay ilay mahakamo anah an'ilay izy hoe misy natsarana azy kokoa, jereo fa calme be nareo tamin'ilay tsisy téléphone an. Tena hitako mihitsy hoe tena mirindra tsara ilay zavatra ataonareo an, tsy dia misy olona le ankoatra ny mamizizy an. Eo ambany kosa le sinatirany e. Ankoatra ny mamizizy. Iny le sinatirany iny. Rehetra aloha, ny ankoatra an'iza moa i Olivazy teo, i Efa teo Riza koa ihany zany izy fa mbola- ao ambadimbadika ao. Riza zao mbola daholo ireo. tiako, aiza Riza zao. Any izy any. Dia reny zany ekipa tao daholo rehefa ohatran'ny Mpanao mifohaza natosy kely- taloha zany teneninao zany. Ohatran'ny natosy kely fotsiny ny nahinao feon'ny pasitera teo e. Eh. Fahatsiarovana mitoetra foana ireny e. Ie, eny e, mandalo daholo ny olona. Atao Zay aloha e. Ahoana moa fa izy ny taloha fa za tafara fa zay le anjara fa dia Marary. Tany fandalovana e. Toerana. Misaotra mankasitraka anao ny antso e. Aza le gâteau anay rehefa avy eo a. Misaotra Gilles. Ok, tena benja. Mbola afampiandro mba hananao ny io numéro-ko dia mba hanano benjikena nga dia mba tsy voatsiny le za atao azafady e. Dokambarotra misy dokambarotra tsika fa tokony efa akaiky dokambarotra tsika. Ok raga, ok raga. Eny ary eo. Ah, misy dokambarotra dia efa vono oh, ny ao ambadika ao koa bal be ny ato tanàna dia aleo eh, jerena kely ohatry ny ahoana ny ambiance ny zareo ao ambadika ao dia miverina eto ihany zay dia arahana dokambarotra izany rehetra rehetra izany. Manohy an'le fanontaniana teo. Zay mihitsy ka. Rehefa avy eo. RDJ, 18 taona. Ny zoma faha 30 ny volana jolay manomboka amin'ny 8 ora alina, Bemozig manolotra ho anao efa sasany latsaka dimy iarahana amin'ny Samoela io ao amin'ny Relatio Buffet Bypass. Hisy ihany koa ny fivarotana T-shirt, CD audio, DVD, karaoke Samoela. Ny tapakila dia azonao jifaina manomboka ny faha 26 ny volana jolay ao amin'ny Nectar Ankaditapaka. Hiaraka hivazo isika, hitety ny taona, nanomboka tany amin'ny album Mampirevy hatraty amin'ny album Raha teo an'ambanivolo.